za rehefa miona amin'ny olona anankiray dia izay foana ny fanontaniako hoe ao tsara amin'ny tompo ve tsika. Et quand je rencontre une personne, c'est la question que je pose toujours. Est-ce qu'on est OK dans le Seigneur? Mbola ao anatin'ny hazakazaka ve isika? Est-ce que nous sommes toujours dans la course? Mbola miady tsara ny finoana ve isika? Est-ce que nous combattons le bon combat de la foi? Satria raha tsy izany raha lasianabavy no imasoantsika amin'izao vaninandro farany izao. Autrement, frères et sœurs, Raha tsy izany mahaliana atsika. si c'est pas cela qui nous intéresse en Raha ces tsy derniers izany no temps, tena isangaziavantsika, nylorantsika, ny tenantsika et si nous nous engageons pas cela en ces derniers temps, amin'izany hazakazaka izany, dans cette course, dia lany andro fotsiny isika. alors nous perdons notre temps. Lany andro isika. Nous perdons notre temps. Fa mino fa isaky ny fotoana tahaka an'izao Mais je crois qu'à chaque moment comme ceci, dia mazava ho azy tsika tsy tanteraka e. Amen. bien évidemment, nous ne sommes pas parfaits. Raha ny herinandrontsika fotsiny dinihana Et si on regarde tout au long de la semaine, dia be deabe ny tsy fahatanterantsika, ny tsy fahalavoriana ny ainatsika. il y a beaucoup d'imperfections que nous avons vécues. Fa eo ny fahasoavan'ny tompo izay nasehony atsika, Mais la grâce de Dieu est là, il nous l'a manifesté. dia mbola afaka mijoro tahaka an'izao tsika. Alors nous pouvons encore être debout comme maintenant. Dia mbola afaka mihira ho azy isika miankohaka aminy. Et nous pouvons l'adorer et l'exalter. Dia fahasoavana izany. Et c'est une grâce. Amen. Amen. Androany tsy toriteny no ambaraka atsika. Aujourd'hui, je ne vais pas prêcher. Tsy resaka hoe toriteny fa hoe fahalalana na hoe andahatra tenin'Andriamanitra. Je ne vais pas donner des connaissances ou donner des prêcher. Fa fiainana tokony iainantsika no apatsehivony ny tenin'Andriamanitra atsika androany. Mais la parole de Dieu nous rappelle la vie que nous devons vivre. Tena marina izy ity tsy azo atao hoe toriteny. En vérité, on ne peut pas considérer cela comme une prédication. Fa tokony fiainana iainan'ny kristianina izy Mais ity. ça doit être une vie que les chrétiens vivent. Ary mampatsiaro atsika fotsiny ny tenin'Andriamanitra androany Et aujourd'hui, la parole de Dieu nous rappelle amin'ny alalan'ny andinin-tsoratra masina vitsivitsy izay entiny anehoany amintsika ny sitrapony. à travers quelques passages où il montre sa volonté. Ary vavaka mba tena ny tompony hanokatra ny masony fotsika. Et je Amen. prie pour que le Seigneur puisse ouvrir nos yeux spirituels, nos yeux de nos cœurs. De nos Amen. cœurs. Ary atonga antsika tena isaky ny eo anatrehan'ny tenin'Andriamanitra dia izany tena antsika tony amin'ny fitaratra isika. Et face à la parole de Dieu, que nous puissions nous sonder, nous regarder comme devant un miroir. Ary androany ny tompo dia mbola nampy indray inona moa zany ny filazan'izany eo anivon'ny zavatra izay efa naorony tompo teo amin'ny fiainantsika. Et aujourd'hui, le Seigneur veut rajouter par rapport à ce qu'il a déjà planté dans nos vies. Mba afaka tena hanorina zavatra ara-panahy indray any ny tompo androany Que le Seigneur puisse hanorina zava-panahy fonder des choses spirituelles dans nos vies. satria ny faniriana raha lasianabavy Parce que ce que nous désirons, frères et sœurs, dia ny atonga antsika tsiraray avy ho tafahorina. c'est que Amen. nous puissions être affermis. Raha misy alahelo am-panahy indrindra na alahelo ao anaty Et s'il y a une tristesse en nous, une affliction, dia mahare olona anankiray hoe tandidomidozany fiainany c'est d'entendre que la vie d'une personne est dans une position de danger, kanefa izy tsy miambina fa ohatrany efa tady irona makany amin'izay fiainana izay mahatonga azy ho latsaka anaty lavaka izay mais qu'il ne fait pas attention et qu'il court vers cette perdition, vers sa perdition. Ary fantatrareo hoe ny teny tena mampanaintaina indrindra ny mpanompon'Andriamanitra Et vous avez le mot qui fait peur aux serviteurs de Dieu, mampitebiteby qui fait craindre, qui fait peur. rehefa mitondra mbavaka olona anankiray tsy tapaka
Lorsqu'on porte en prière une personne sans cesse, rehefa nahavy nananatra azy indroa intelo l'avertir et le nanoro azy deux ny fois, lalana trois fois, nanoro azy ny lalana lui montrer le chemin. dia rehefa fampiresaka amin'ny rahalahy Et lorsque les frères parlent entre eux, dia zao ny filaza amin'ilay olona hoe on fait confiance au Seigneur Et- pour lui. là, et ils disent, on fait confiance au Seigneur pour cette Inona ny personne. dikan'izay mahatoky ny tompontsika ny aminy. Cela signifie qu'on fait confiance au Seigneur pour cette personne. Raha ny tena faniriana ao anatin'ny fo Mais ce qu'on désire dans le cœur réellement, dia mba samy tonga dia akatoa avokoa isika rehetra c'est que chacun de nous puisse obéir. fa ny zavatra mampalahelo tsy izay nefa ny zavatra misy Mais ce qui est triste, c'est pas la réalité. tsy ny olona rehetra ny manana fahasoavana Ce n'est pas tout le monde qui a cette grâce, qui a la grâce hanana an'izay fankatoavana eo ny eo zay d'avoir une obéissance sur le coup. ary zay no ananana faharetana mandrakariva ho antsika tsiraray avy Et c'est pour cela que nous avons besoin d'avoir de la patience et de la persévérance chaque jour. amen mba ahafahan'ny tompo tena miasa ao anatin'ny fotsika ka iorenantsika marina Afin que le Seigneur puisse faire son œuvre dans notre cœur et que nous puissions être affermis. iresaka amintsika androany amin'ny antsoina hoe fiaretan'ny Kristy fiaretana ao amin'ny Kristy ho an'ny Kristy raha marimarina kokoa. Alors aujourd'hui, j'aimerais parler de la souffrance en Christ. Le fait de souffrir en Christ. Raha vao ny olona no tsy manana an'izay andao atao hoe toe-panahy izay intsony ankehitriny Et s'il y a un chrétien qui n'a pas cet état d'esprit aujourd'hui, hoe raha vao afabely izy ny amin'izay hoe inona moa zany filazana zany le sofrira mantsy mifandikany baiboly azy hoe fiaretana ho an'ny Kristy na hoe fijaliana ho an'ny Kristy alors le fait de souffrir en Christ, c'est de persévérer en lui, de souffrir en Christ. fiaretana zany hoe miaritra fijaliana zany. Donc souffrir. Raha vao ny kristianina no tsy mamela an'izay asa intsony hitrangy eo amin'ny fiainany Mais si un chrétien ne permet plus cela dans sa vie, cette souffrance, dia azoko lazaina fa tsy manana repère intsony izy eo amin'ny fiainany. alors ce chrétien n'a plus de repère dans sa Tsy vie. hitantsony hoe aiza ny lalana tokony hizorana Il ne voit plus le chemin qu'il doit prendre, fa amin'ny alalan'ny fijaliana, amin'ny alalan'ny fiaretana, mais c'est faharetana fa fiaretana. à travers la souffrance, Souffrance. la souffrance, No ahafahantsika tafatoetra mandrakariva ao amin'ny tompo. c'est à travers la souffrance que nous puissons être affermis dans le Seigneur. Be dia be ny olona indraindray no lasa miteny hoe zany hafatra zany ankehitriny tsy toriana akory ao anivon'ny fiangonana. Et en ces derniers temps, ce message n'est même pas prêché au sein de l'Église. Ary indraindray aza tena ohatrany hoe vahiny eo amin'ny kristianina zany hafatra zany. Et comme si ce message est étranger aux yeux des chrétiens, auprès des chrétiens. Indraindray na isika izay efa tafahorona ary zay mahatonga ny tompo mampatsiaro atsika androany, mampatsiaro atsika izy. Et même pour nous qui sommes déjà affermis, c'est pour cela que le Seigneur nous rappelle aujourd'hui Fa anisan'ny singa lehibe ho an'ny fiainana kristianina, ilain'ny kristianina io fijaliana io. mais c'est l'une des choses très importantes où les chrétiens ont besoin, c'est cette souffrance. Satria rehefa tonga ao anatsika izay fijaliana zay izay fiaretana zay Parce que lorsque cette souffrance arrive en nous, hitanareo na mampiditra an'izany resaka zany raha ohatrany hoe tonga dia tsy mahafaly amin'ny nofo le izy. vous voyez, même le fait d'introduire ce sujet, cela ne plaît pas à la chair. Ohatrany tonga dia vahiny be le izy hoe satria maninona tsy haiko ny filazan'ny vahiny ohatrany étranger be amintsika le lohahevitra. Comme si le sujet est étranger pour nous. Satria indraindray ny olona
mieritreritra hoe ny sakafo hoanina rehefa tsisy ny zao ny zanaka maditra sy ny ambiny rehetra. Parce que parfois, il y en a qui disent déjà, il n'y a rien à manger à la maison, les enfants sont têtus. Fa moa ve tsika mijery an'ireny zavatra reny, reny lafiny zavatra reny ho amin'ny fomba fijeryn'ny tompo. Mais est-ce que nous regardons ces aspects par rapport aux yeux du Seigneur, comme le Seigneur le voit, Mifanaraka amin'ny fomba fijeryn'ny tenin'Andriamanitra, conformément à la parole de Dieu, mifanaraka amin'ny toe-po sy ny fonananan'ny Paoly apôstôly ny fiangonana voalohany. Inona dia Jesosy ihany koa aza. conformément à l'état d'esprit de l'apôtre Paul dans les églises primitives et même l'état d'esprit du Seigneur. Ny loza teneniko atsika ankehitriny dia ny fandavana an'izay fijaliana zay. Mais le danger que je vous dis aujourd'hui, c'est le reniement de cette souffrance. Amin'ny fotoantsika manda hoe tsy ekeko ty zavatra ty dia miezaka tsika amin'ny herin'ny tenantsika hiala ao anatin'izay ina moa zany tady lalana fanivana na lalana fivoahana hafa araka ny nofo. Et au moment où nous renions cela et on cherche un raccourci dans la chair pour ne pas souffrir. Fa raha lasy anabavy, Mes frères et sœurs, tandidomidozany fiainantsika. notre vie est dans une position de danger dans ce cas. Korintianina faharoa toko faefatra. Allons lire dans 2 Corinthiens chapitre 4 Dia ny andinin'ny faaraika ambin'ny folo. au verset 11. Jerentsika ny fon'ny apôstôly Paoly Nous allons voir le cœur de l'apôtre Paul. manasa anareo ihany koa izay manaraka mivantana mba tena nokatra ny fonareo amin'izao fotoana izao. Et nous vous invitons aussi, vous qui nous suivez en ligne, d'ouvrir votre cœur. Satria hitako hoe singa lehibe ilain'ny kristianina izany fampatsiarovana zany mialohan'ny fiavian'ny tompo. Parce que les chrétiens ont besoin de ce rappel avant l'avènement du Seigneur. Korintianina faharoa toko faefatra andin'ny faaraika ambin'ny folo. Dia izao no lazainy fa izahay izay velona dia atolotra ho amin'ny fahafatesana mandraka hariva noho ny amin'i Jesosy mba haseho amin'ny nofinay mety maty koa ny fiainan'i Jesosy. Car nous qui vivons, nous sommes sans cesse livrés à la mort à cause de Jésus, afin que la vie de Jésus soit aussi manifestée dans notre chair mortelle. Maninona ozy izy aseho amin'ny tenanay mety maty koza izy ny fiainan'i Jesosy satria inona mahatonga izay fiainan'i Jesosy izay iseho satria maninona ozy izay izay velona dia atolotra ao amin'iny fahafatesana mandrakariva. Alors, la vie de Jésus soit manifestée dans notre chair mortelle, car nous sommes livrés sans cesse à la mort. Raha lasy anabavy, movy amin'izany marodrefy zany koa ny fiainantsika ankehitriny. Est-ce que nous sommes dans cette température aujourd'hui, notre vie? Tonga ny fakapanahy, La tentation arrive, tonga ny fisedrana sy ny fizahan-toetra, les épreuves arrivent aussi. movy eketsika izany. Est-ce que nous acceptons cela? Farany fon'ny apôstôly Paoly ny jerentsika dia ozy izy hoe ny fiainanay dia manino atolotra. Zany hoe misy Andriamanitra zany dia manino maneho eo anatrehantsika occasion anankiray aneketsika ny fiaretana mandrakariva. Parce que si nous regardons le cœur de l'apôtre Paul, leurs vies sont livrées à la mort et donc le Seigneur nous donne une occasion tous les jours pour mourir. Jereo tsara fa izy tsy mitady akory fa ozy izy atolotra zany hoe misy zavatra hoe présenten'Andriamanitra eo anoloany, atolotra Andriamanitra eo anoloany. Donc il ne cherche pas, mais il y a quelque chose que le Seigneur présente devant lui et Fa il donne sa vie. Movy ny fon'ny kristianina manana an'izany fanekena sy fakatoavana zany ihany koa. Mais est-ce que le cœur des chrétiens est animé par cette obéissance et cette soumission? Satria ny tanjona mazava be ny tenin'ny Paoly apôstôly ozy izy hoe mba haseho amin'ny nofinay mety maty ny fiainan'i Jesosy. Tsy afaka ny ahita ny fiainan'i Jesosy isika raha lasy anabavy raha tsy miaina ny fahafatesany. Parce que le but est très clair, il est écrit que la vie de Jésus soit aussi manifestée dans notre chair mortelle. Nous ne pouvons pas vivre sans la Raha vao tsisy ny fijaliana, mort. Si sans la souffrance, tsisy ny fahafatesana, il n'y a pas la mort. ary raha tsisy ny Et fahafatesana, s'il n'y a pas la mort, mazava ho azy fa tsisy fiainana. bien évidemment, il n'y a pas de vie. Fa ny teboka tiako hiaviana amintsika tsiraray avy dia izao hoe misy an'izay obéissance, misy an'izay fakatoavana izay ve ao anatin'ny fotsika, eo anatrehan'ny
fijaliana izay entin'Andriamanitra présenten'Andriamanitra eo anoloantsika isan'andro. Mais le point que j'aimerais vous dire, est-ce qu'il y a cette obéissance en nous face à la souffrance que Dieu présente dans nos vies de Tsy tous les tapaka io jours? raha lasiana bavy, ary misy foana io fahafahana io, misy foana io occasion io. Alors cette occasion se présente toujours. Dia maro amintsika indraindray miteny hoe tompo ny fiainako ohatran'ny fa maninona mihodinkodina. Et il y en a beaucoup parmi nous qui disent, mais pourquoi ma vie tourne en rond? Fa maninona ny olona anankiray tsy mety ohatrany tena mandroso ara-panahy marina. Pourquoi une personne n'arrive pas à progresser dans l'esprit? Satria esory ny ala amin'izay fijaliana izay ny fiainany. Parce que Tsy ainan'izany, Parce tsy que anaiky an'izany. la personne évite et n'accepte pas cette souffrance dans sa vie. Fa mazava be ny tenin'ny Paoly apôstôly mba hahafahantsika mahazo ny fiainan'i Jesosy mila manaiky ny fijaliana sy ny fahafatesana izy. Mais ce que Paul a dit est très clair. Pour avoir la vie de Jésus, nous avons besoin d'accepter la mort Amen. et la souffrance. Amen. Ary eo anatrehan'ny ty misy ina moa zany examen kely na fitsapana kely teneniko atsika. Et il y a un examen que j'aimerais vous partager, vous dire. Move eo anatrehan'ny faharetany, fiaretany, fijaliana izay aseho an'ny tompo eo anoloantsika isan'andro. Face à la souffrance que le Seigneur nous montre tous les jours, Firy amin'izy ireny no akatoavitsika, ekentsika. combien parmi ces souffrances que nous acceptons? Fa misy fijaliana raha lasiana bavy amin'ny lafiny maro, Parce qu'il y a amin'ny endriny maro. il y a des souffrances dans plusieurs aspects, frères et sœurs. Aza mijery lavitra koa renao hoe andeha hitazan-davitra fa eo ambamy masonao eo ny fiainana iainanao isan'andro eo anivon'ny fiaina-tokantranonao, ny fitaizanao zanaka, ny tsy fisina indraindray. Mais ne cherche pas loin, mais regarde ce que tu vis de tous les jours face à le manquement, face à tout cela. Fa move amin'ireny zavatra rehetrarehetra ireny mahatazana fakatoavana ny tompo. Mais face à toutes ces souffrances, est-ce que le Seigneur voit une obéissance en nous? Mahita ve tsika tahaka ny fon'ny Jesosy hoe tompo tsy raha eo tsy ny sitrapoko ny atao fa ny anao. Est-ce que nous avons le même état de cœur que Jésus qui dit ce n'est pas ma volonté, mais ta volonté? Makasika atsika rehetra na ny tanora na ny mpivady na ny rahalahy nizaniza isika makasika atsika rehetra ny resaka izany. Et cela nous concerne, que ce soit les jeunes, les couples ou les frères, tout le monde, on est tous Fa concernés. isan'andro raha Paoly apôstôly ve tsy afabela tamin'izany dia iza isika no ilazany tenantsika fa ny fiainanay tena mirindra tsara ka. Mais même si l'apôtre Paul n'était pas épargné, qui sommes-nous pour dire que notre vie est bien et notre vie est correcte? Fa io raha lasiana bavy tazana ny olona izay mpakatoa, mpanaika ny fijaliana sy ny olona mitady lalana fanivana mandrakariva hialana amin'ny fijaliana. Mes frères et sœurs, on reconnaît une personne qui accepte cette souffrance, qui obéit, et on reconnaît une personne qui cherche un raccourci pour ne pas souffrir. Vakitsika ny Filipiana toko voalohany ny andin'ny fafito amby roapolo. Allons lire ton Philippiens chapitre 1er, verset 27. Filipiana toko voalohany dia ny andin'ny fafito amby roapolo. Andin'ny fasivy amby roapolo ny vakitsika. Allons lire au verset 29. Dia hoy sisy hoe fa ianareo efa nomena noho ny an'i Kristy tsy ny ino azy ihany, zava-dehibe ny finoana. Et cela vient de Dieu, car il vous a été fait la grâce par rapport à Christ, non seulement de croire en lui, mais encore de souffrir en lui. Fa ny ara-pahoriana koa noho ny aminy. Mais encore de souffrir en lui. Betsaka ny kristianina no mipetraka eo amin'ny hoe efa mino Il y a beaucoup de chrétiens qui se disent
ils croient, ils sont croyants, fa Paoly apôstôly dia milazo izy fa niara-pahoriana aminy ihany koa. mais ici l'apôtre Paul dit non seulement de croire en lui, mais encore de souffrir pour lui. Ozy isy ny fialatsy ny kristianina hoe efa vitan'ny Kristy zany fijaliany zany, Kristy efa maty ho anay, fa Kristy tokoa tsy nisy nasolo ny asa vitan'ny Kristy niza. Mais l'excuse des chrétiens, c'est de dire que oui, Jésus a déjà souffert à la croix, mais il est vrai que personne ne pouvait accomplir, vivre la souffrance du Christ, mais... Fa zao raha lasaina bavy, ozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe ananjo sainy zao zay tao amin'ny Kristy Jesosy ihany koa. Mes frères et sœurs, il est écrit que nous soyons animés de même... De mila manana an'izay sentiment, manana an'izay fihetsepo zay tsika zay tao amin'ny Kristy, zay sainy zay zay tao amin'ny Kristy ihany koa. Donc nous avons besoin d'avoir les mêmes sentiments et les mêmes pensées qu'en Jésus-Christ. Amen. Amen. Mila manana an'izany. Nous avons besoin d'être animés par les mêmes sentiments, les mêmes pensées. Amen. Amen. Inona moa saina zay tao amin'ny Kristy? Et quelle est la pensée qui animait le Christ? Ny voalohany dia ny fankatoavana. Premièrement, c'est l'obéissance. Amen. Amen. Nanana an'izay fankatoavana zay. Fa mova isika manana an'izay fankatoavana zay sa isan'izay milaza hoe zahay efa mino an Kristy? Est-ce que nous avons cette obéissance ou bien nous sommes parmi qui disent nous croyons en Christ? Nao nefa kitsika le 9:20 teo hoe fa ianareo efa nomena noho ny an'i Kristy tsy ny ino azy ihany. Alors, car il vous a été fait la grâce par rapport à Christ, non seulement de croire en lui, fa niara-pahoriana koa noho ny aminy, mais encore de souffrir pour lui. Amen. Amen. Iara-pahoriana koa noho ny aminy. Mais encore de souffrir pour lui. Ampijaly atsika ve ny tanjon'Andriamanitra? Est-ce que le but de Dieu, c'est de nous faire souffrir? Mbola averika any verina amin'ilay examen, verina amin'ilay fitsapana hitsapanantsika teo. Et je répète encore, je reviens, l'examen que j'ai dit tout à l'heure. Hoe ao anatin'izany no ahitana an'iny ny fankatoavantsika. C'est en cela qu'on peut voir notre obéissance. Dia jereny 9:30. Dia manana izany ady zany ianareo izay hitanareo teo amiko sady mbola renareo fa ato amiko ihany ankehitriny. Et au verset 30, il est écrit, en soutenant le même combat que vous m'avez vu soutenir et que vous apprenez maintenant que je soutiens encore. Amen. Amen. Tsy tapaka zany io ady io raha lasiana bavy io fitsapana io. Et donc ce combat n'est pas... ce combat continue toujours. Izany fiarahana fahoriana noho ny amin'ny Kristy izany dia manino tsy tapaka efa hitanareo teo amiko izy ary mbola hitanareo raha teo mandraka ankehitriny. Le fait de souffrir pour Christ continue toujours, comme il est écrit qu'en soutenant le même combat que vous m'avez vu soutenir et que vous apprenez maintenant que je soutiens encore. Zany ny zavatra tazantsika eo anivon'ny fiainan'ny Paoly apôstôly. Et c'est ce que nous voyons dans la vie de l'apôtre Paul. Amen. Amen. Aiza ho aizintsika eo anatrehan'izany ry raha lasiana bavy. Mais où sommes-nous face à cela, frères et sœurs? Eo anatrehan'ny fitsapana sy ny fijaliana mila hiaretantsika ny azo fijaliantsika. Face à la souffrance et face à la croix que nous avons besoin de prendre. Fa zany ny fon'ny Kristy raha lasiana bavy. Mais c'est le cœur du Christ, frères et sœurs. Ho antsika kristianina. Pour nous, les chrétiens. Raha tsy zany isika dia tsy andovan'ny fiainan'ny Kristy mihitsy. Autrement, nous n'allons pas hériter la vie de Christ. Eo anatrehan'ny avinavitsika. Face à notre orgueil. Tady lalana ivoana isika hiarovana azy. On cherche un raccourci, un autre chemin pour... Efa eo anatrehantsika tahaka ny onjany izao tontolo izao lorsque le monde est face à nous, lorsque les ondes de la vie sont face à nous, dia mané mitady fialatsiny isika. Face aux ondes de la vie, nous cherchons des excuses. Dia inona ny vokatra izay raha lasiana bavy? Et quelle est la conséquence de cela, frères et sœurs? Tafaroboka hatrany isika. Alors, nous sommes plongés vers la perdition. Fa mbola manaitra foana ny tenin'ny
Jesosy tamin'ny petera Mais ce que Jésus a dit à Pierre nous zao ny interpelle vakiantsika ao encore. amin'ny jaune Allons lire ton Jean. jaune toko faraiky amby roapolo Jean chapitre 21, teny andiny fadimy amby roapolo ny Au andiny verset- fadimy ambin'ny folo azavady au verset 15. dia zao no lazainy a ny anaran'i jesosy a ary rehefa nisakafo izy a dia hoy jesosy tamin'ny simona petera simona zanak' jaona moa ny fitiavanao ahy mihoatra ny fitiavany ireto hoy izy taminy eny tompoko ianao malala fa tsy ianao aho dia hoy izy taminy fano ary ny ondrikeliko hoy indray izy tamin'ny fandroany hoy indray izy a tamin'ny fandroany a simona zanak' jaona moa tsy hava ianao dia hoy izy taminy mialatsiny fa kelikely le soratra dia somary very aminy tsy solomaso zavady ianao malala fa tsy ianao aho dia hoy izy taminy andraso ary ny ondriko hoy izy fanotelony simona zanak' jaona moa tsy hava ianao dia nalahelo petera satria izy a nanao intelo taminy hoe moa tsy hava ianao ka hoy izy taminy tompoko ianao mahalala ny zavatra rehetra fantatrao fa tsy ianao aho. Et voici ce qui est écrit au nom de Jésus. Après qu'ils eurent mangé, Jésus dit à Simon-Pierre, « Simon, fils de Jonas, m'aimes-tu plus que ne m'aime ceci ?» Il lui répondit, « Oui, Seigneur, tu sais que je t'aime. » Jésus lui dit, « Paie mes agneaux. » Il lui dit une seconde fois, « Simon, fils de Jonas, m'aimes-tu ?» Pierre lui répondit, « Oui, Seigneur, tu sais que je t'aime. » Jésus lui dit, « Paie mes brebis. » Il lui dit pour la troisième fois, « Simon, fils de Jonas, m'aimes-tu » Pierre fut attristé de ce qu'il lui avait dit pour la troisième fois, « M'aimes-tu » Et il lui répondit, « Seigneur, tu sais toutes choses, tu sais que je t'aime. » dia hoy izy amin'ny andiny fahavalo ambin'ny folo lazaiko aminao marina dia marina tokoa raha mbola tanora ianao a dia nisikina ka nandeha tamin'izay tianao fa rehefa anitra kosa ianao dia haninditra ny tananao ary olo-kafa no hanikina anao ka hitondra anao a amin'izay tsy tianao ary izany no nolazainy anambara ny fomba fahafatesany izay ankalazainy an'Andriamanitra ary rehefa voalazany zany dia hoy izy tamin'ny manaraha. Et au verset 18, en vérité, je te le dis, quand tu étais plus jeune, tu te saignais toi-même et tu allais où tu voulais. Mais quand tu seras vieux, tu étendras tes mains et un autre te ceindra et te mènera où tu ne voudras pas. Il dit cela pour indiquer par quelle mort Pierre glorifiait Dieu et ayant ainsi parlé, lui dit, suis-moi. Atraiza raha isika reny teo anatrehan'ny fanontaniany Jesosy tahaka an'izany tamin'ny Petera. Et si nous étions à la place de Pierre où nous faisons face à la question de Jésus, eo anatrehan'ny fijaliana izay ho atrehany ao anoloana rehetrarehetra ao mandrapahatonga ny fahafatesany face à sa souffrance qui est au devant jusqu'à sa mort, ary efa nisy teny nampilazainy tompo mihitsy aza jerenareo ny andin'ny fahasivy ambin'ny folo ary izany no nolazainy anambara ny fomba fahafatesany izay ankalazainy an'Andriamanitra. et il y a même une parole que Dieu dit, il dit cela pour indiquer par quelle mort Pierre glorifierait Dieu. Zany hoe fantatry Petera zany a fa azo lazaina fa tena suspense ihany ny fahafatesany izy Petera. Donc Pierre savait que sa mort est en suspense. Tena zavatra eritrereto isika no lazaina mialoha zavatra tahaka an'izany. Imaginez qu'on nous dit cela à l'avance à nous, Hoe ohatran'izao ny fomba hafatesanao. que tu vas mourir tu vas mourir de telle manière. Fahafatesana matoa nisy fahafatesana nisy zany ny fijaliana zany hoe tena marary io. Donc s'il y a une mort, c'est qu'il y a une souffrance et ça fait mal. Marary sa tsy marary ny fijaliana? Est-ce que la souffrance fait mal ou ça ne fait pas mal? Marary ny fijaliana matombo fijaliana tena tonga amin'ny faratapony indrindra ka mahatonga fahafatesana. La souffrance fait mal lorsqu'elle arrive au summum et cela conduit à la mort. Amen. Amen.
napetraka Jesosy teo anatrehany Petera izany fanamby izany. Et Jésus a mis ce défi devant Pierre. Atraiza ny fankatoava amin'ny Petera. Mais jusqu'où est l'obéissance de Pierre? Fatatsika ny farany Petera. Et nous savons la finalité pour Pierre. Comment il est mort. Fatao anatin'ny fankatoavana an Jesosy. Tanteraka izy. Mais Amen. il était dans une totale obéissance au Seigneur. Dia mbola mipetraka ihany ny fanontaniana ho antsika eo anatrehan'ny fanambontsika manokana. Et la question se pose à nous face à nos défis et chacun de nous aussi. Moa ve manana izay fankatoavana izay tsika ao anatin'ny fotsika? Est-ce qu'il y a cette obéissance dans notre cœur? Moa ve tena nikajitsika tokoa hoe inona ny fanamby atrehantsika eo anatrehan'ny tompo? Est-ce que nous avons réellement calculé quels sont les défis devant nous? Amen. Amen. Fa zany ny fanarahana an'Andriamanitra raha lasianabavy. Mais c'est cela le fait de suivre Dieu, frères et sœurs. Sa ve isika raha vao isan'le olona hoe voateny kely voakasika kely ny ambopontsika? Ou bien est-ce que nous faisons partie de ceux qui, lorsque notre orgueil est touché, Tonga dia isan'ny olona tena farak'izay misandratra ny avinavintsika. et là notre orgueil se manifeste. Izay mahatonga miteny amintsika hitanareo hitatazana eny ny olona pakatoa ny fijaliana. C'est pour cela, frères et sœurs, que je vous ai dit que on voit ceux qui obéissent et acceptent cette souffrance réellement. Tia kely ohatr'izao mialy a. Et je vais toucher Mial. Manahoana ny fihetsika mialy? Et quelle est son attitude? Raha lasianabavy mila manaiky isika. Frères et sœurs, nous avons besoin d'accepter, Mila tonga anatin'ny d'obéir. fankatoavana isika. Nous avons besoin de parvenir à l'obéissance. Amen. Amen. Zany ny diantsika maha-kristianina ary ny tompo aza dia nampianatra antsika mihitsy. Et c'est notre marche en tant que chrétiens et le Seigneur nous a montré. Hoe kadio tsara ny fandanianareo. Ezahako tena atao malagasy mihitsy kadio ny fandanianareo fa anareo manaraka ny tompo. C'est de Calculer les dépenses. c'est de calculer les dépenses. Tenin'Andriamanitra milaza C'est an'izany. la parole de Dieu qui le dit. Hoe raha misy olona tahanao tilikambo moa tsy hipetraka va izy. Que si quelqu'un veut construire une tour, est-ce qu'il va pas s'asseoir Hikajy ny fandaniana anaovany et an'izany. calculer les dépenses pour construire cette tour? Andao ny vakiantsika izany eo amin'ny Luka e. Luka Allons. toko 4:40. Allons lire cela dans Luc chapitre. Hitanareo 14. tenin'Andriamanitra efa farentsika foana zany. Azay mahatonga hoe mampatsiaro fotsiny tenin'Andriamanitra Vous voyez, androany. c'est une parole de Dieu que nous entendons toujours. C'est pour cela que aujourd'hui le Seigneur veut nous rappeler. Mampatsiaro atsika ny tompo androany. Aujourd'hui, le Seigneur veut nous rappeler. Afahantsika tsy ho gaga hoe fa ahoana ny fiainako no misy ohatr'izao. Pour que nous ne soyons pas étonnés, pourquoi ma vie est ceci ou cela. Fa rehefa tody eo anatrehan'ny fitsapana kosa isika. Mais lorsque nous faisons face aux épreuves, Ty tompo ilay efa nikajiko tany aloha tsy haiko na firy taona ianao zay nandray an'ny tompo a. c'est ça, Seigneur, que j'ai calculé. Je ne sais pas, ça fait combien d'années que tu as accepté le Seigneur Jésus. Efa nikajiko zao fandaniana zao. J'ai déjà calculé cette dépense. Entiko ny hazo fijaliako Je me charge de ma croix dia mandroso aho. et j'avance. Amen. Amen. Alohan'ny hamakitsika an'ity misy fizonana vavolombelona kely tonga atao anatin'ny foko fotsiny a. Alors, avant de lire ce passage, il y a un témoignage que j'aimerais vous partager. Nisy taona tamin'ny 2023 angamba raha lamiki tonga taty. Alors, en 2023, le frère Mickey est venu ici Dia niresaka izy hoe zaho izy izy nisy taona zaho mpanao surf taloha. et il a dit, à un moment, je faisais du surf. Dia zao rehefa tonga ozy izy nionja Et quand les vagues arrivent, dia tsisy azonao iviliana lalana tsony zany fa ny azonao atao dia miatrika an'ilay onja. alors on ne peut aller nulle part, mais ce qu'il faut faire, c'est de faire face aux vagues qui Dia arrivent. mazava ho azy ianao tsy haresy ny onja fa tonga ny onja manafitra anao a. Et bien évidemment que tu ne pourras pas combattre, vaincre les vagues, mais les vagues vont te remplir. Andetika anao. Pour te plonger. Dia miletika izy io zay ny zavatra ataoko izy a dia aleoko miletika any ambany any amin'ilay ranomasina zany a. Et moi, ce que je fais, c'est que je préfère me plonger
sous la mer, dia dans la inona mer. mitanga rehefa eo dia hitan'ilay onja mandalo eo ambony eo fa mipary mandalo eo amboniny eo Et zany à le ce onja moment-là, il voit les vagues venir au-dessus de lui. dia rehefa tapitra le onja dia miakatra indray izy mifiloty Et quand les vagues passent là, il flotte. dia il, tena nianarako refait surface. zavatra be mihitsy izay zavatra izay Et j'ai beaucoup appris par cela, frères et sœurs, avec ce tsy mahazo témoignage. mitsoka isika raha lasianabavy Nous ne pouvons pas fuir, frères et sœurs. fa ny ataontsika dia miasika eny fa na miletika azy isika Mais ce que nous avons besoin de faire, c'est de faire face même si nous coulons. dia mamela ny zavatra rehetra andalo a On laisse les choses passer ao anatin'ny sitrapon'Andriamanitra dans la volonté de Dieu, ao anatin'ny fakatoavana an'Andriamanitra dans l'obéissance à Dieu. amen Amen. dia hitasika fa lasa le onja Et là, on voit que les vagues sont passées. dia mipotra kely ny Et lohatsika là, notre tête amen refait surface. nianarako zavatra be dia be mihitsy zany tamin'ny fiatrehana Et j'ai beaucoup appris face à lorsqu'il faut faire face. fa minoa ianareo a Mais croyez-moi, fa nanamboatra ny toe-poko be zany mais cela a travaillé mon état de cœur en moi. fa raha isika anisan'ilay mitsoka Mais si nous faisons parmi les gens qui fuient, dia tsy hainany zanytrakefa izany mihitsy izy alors nous n'allons pas vivre cette expérience. amen zay tena mahatonga tena aporisika atsika hoe miverina foana amin'ilay tenin'ny Paoly apôstôly a Et c'est pour cela que je vous exhorte et je reviens encore aux paroles de l'apôtre Paul. hoe misy tanjon'Andriamanitra ane ny fanamboarana atsika Il y a un but de Dieu derrière le fait derrière l'œuvre de Dieu. ny fiaretatsika ho azy Notre souffrance en nambaran'ny lui, Paoly tao amin'ny Filipianina teo que Paul a dit dans Philippiens, hoe tena mbola azoko lazaina ho sisy Paoly fa mbola azako arinareo fa volombelona aza ho ahy je peux dire que c'est un honneur c'est un honneur pour moi ny miaritra ho an'i Kristy de souffrir pour Christ. satria fantatry Paoly inona ny ao ambadika ao Parce que Paul connaît ce qu'il y a derrière cela, la fantatry Paoly finalité. hoe inona ny traikefa azy ny ao arinan'ny fandalovany fitsapana Parce que Paul connaît l'expérience après les épreuves. fantany tsara ny fiainana azy ny amin'ny alalan'ny fitsapana Il connaît la vie qu'il va recevoir après les épreuves. amen raha lasianabavy mety mbola tena vaovao amintsika zany ho an'ny sasany a Peut-être que c'est nouveau pour certains d'entre nous, fa ny tenin'Andriamanitra manosika atsika ho any amin'izany taridalana mais izany la parole de Dieu nous conduit vers cette direction. mandeha ny lera Le temps lovaka passe itsika ny lioka toko faefatra ambin'ny folo teny andiny fadimy amby roapolo Nous allons lire dans Luc chapitre 14, verset 25. ary nisy vahoaka betsaka niaraka tamin'i Jesosy a dia nitodika izy ka nanao taminy hoe raha misy manaraka ahy ka tsy mankahala ny rainy ny reniny ny vadiny ny zanany sy ny rahalahy ny anabaviny enona ny ainy koa aza dia tsy azo ekena ho mpianatra izy De grandes foules faisaient route avec Jésus. Il se retourna et leur dit, « Si quelqu'un vient à moi sans me préférer à son père, à sa mère, à sa femme, à ses enfants, à ses frères et à ses sœurs, et même à sa propre vie, il ne peut être mon disciple. » ary nazoviny tsy mitondra ny azy fijaliany ka tsy manaraka ahy dia tsy azo ekena ho mpianatra izy Et quiconque ne porte pas sa croix et ne me suit pas ne peut être mon disciple. fa iza moa aminareo raha tanao tilikambo a no tsy mipetraka aloha mihevitra zay ho lany anaovana izany Car lequel de vous, s'il veut bâtir une tour, ne s'assit d'abord pour calculer la dépense et voir s'il a de quoi la terminer. antaniny eo akaikinao efa nycalculenao ve mifandaniana hoe ny dépense hoe Demande à ton voisin, est-ce que tu as calculé la dépense ny amin'ny fanarahana ny tompo pour suivre le Seigneur? na misy avy tany an'izany a na tsia S'il y a de quoi la terminer. Et andiny voir. fasivy amby roapolo fandrao rehefa nanao fanorenana izy a ka tsy mahavita dia andatsa azy a zay rehetra mahita ka hanao hoe io olona io dia nanomboka nanao trano fa tsy navita De peur qu'après avoir posé les fondements, il ne puisse l'achever, et tous ceux qui le verront ne se mettent à le railler en disant, cet homme a commencé à bâtir et il n'a pu l'achever. mipetraka dia mandinika ny fandaniana hoe tompo ao anatiko ve ny fo
ankatoanao. S'asseoir et calculer la dépense et se poser la question, est-ce que l'obéissance est dans mon cœur, l'obéissance au Seigneur? Eo anatrehan'ny zavatra izay entinao rehetra eto amiko a. Face à tout ce que tu présentes devant moi, Moa ve ampiembotra azy zany a? est-ce que cela va me faire reculer? Sa tonga afaka handray ny fiainanao. Ou bien cela va me conduire à recevoir ta vie? Amen. Zany raha lasianabavy ny fotakin'ny tompo amintsika. Frères et sœurs, c'est l'état de cœur que le Seigneur nous demande. Jaona 10:17. Jean chapitre 10, verset 17. Ary izany no itiavany ray koa ahy a, satria izaho manolotra ny aiko mba handraisako azy indray. Tsy misy manaisitra ny aiko amiko, fa ny tenako ihany no manolotra azy, manana fahefana hanolotra azy aho, ary manana fahefana haka azy indray. Izany didy zany a, dia azoko tamin'iraiko. Le Père m'aime parce que je donne ma vie afin de la reprendre. Personne ne me l'ôte, mais je la donne de moi-même. J'ai le pouvoir de la donner et j'ai le pouvoir de la reprendre. Tel est l'ordre que j'ai reçu de mon Père. Enina Jesosy aza dia nanana fankatoavana ny rainy. Et même Jésus a une obéissance au Père. Ozy izy hoe, zany no itiavany raiko ahy. Il a dit, le Père m'aime. Inona moa zany raha lasianabavy ny tena hevitra zany teny zany? Donc, qu'est-ce que cela nous montre, frères et sœurs, cette parole? Mahita fahafinaretana ny ray amin'ny fankatoavany Jesosy. Amen. Dieu voit le Père voit du plaisir dans l'obéissance Ary zay de Jésus. fankatoavany zay ny tadiavin'ny tompo amintsika ihany koa. Et c'est cette obéissance que le Seigneur cherche en nous. Ary mbola veriko ihany hoe tsy Jesosy nitady fahoriana ho azy akory. Et je répète encore, c'est pas Jésus qui cherche une souffrance pour lui. Jereny ny andininy 7:20 hoe, Regardez au verset 18. izany didy izany amin'ny tapany farany a, dia azoko tamin'ny raiko. Tel est l'ordre que j'ai reçu de mon Père. Ny aniny, ny hanolotra ny ainy, hanolotra ny tenany hijaly, ho faty. C'est de donner sa vie pour souffrir et mourir. Amen. Amen. Raha lasianabavy aiza ho aizitsika. Frères et sœurs, où sommes-nous Eo anatrehan'ny zavatra takiany tompo amintsika. face à ce que le Seigneur nous demande? Mandeha any amin'ny farany iny, any amin'ny farany fankatoavantsika ny sitrapon'Andriamanitra. C'est de parvenir jusqu'au bout dans notre obéissance à Dieu. Amen. Amen. Misahatra ny takiany tompo amintsika eto ny azo fijalianao anatrehan'ny tokantranonao ohatra. Il y a des choses que le Seigneur nous demande. Tu dois prendre ta croix face à ton foyer, dans ton foyer. Omboy zao tontolo zao amin'ny fiainanao. Crucifie le monde dans ta vie. Fais Maro ny mourir raha le monde. lasianabavy na amin'ny zavatra sehatra hoe tena hananantsika safidy azy. Il y en a plusieurs aspects, frères et sœurs, même dans les temps où nous avons le choix, dans les situations où nous avons le choix. Izay andao tsy hoe manamaivana ny aditsika akory a. Ce n'est pas que je prends à la légère nos combats ou nos luttes, Fa eo anatrehan'ny zavatra izay azotsika hanapahana hevitra tsara, mais face aux situations où nous pouvons très bien faire le choix, fa aleotsika tsy mitondra ny azo fijaliantsika. mais nous préférons ne pas choisir de ne pas porter notre croix. Satria matahotra isika hoe raha mafoy an'izao zavatra zao dia maninona dia hisy fijaliana hitranga amiko. Parce que nous avons peur que si nous relâchons telle chose, il y aura une souffrance qui s'afflige sur moi. Dia aleotsika tsy manaiky, aleotsika mandeha amin'inona amin'ny sitrapontsika ihany. Alors nous préférons désobéir et marcher selon notre propre volonté. Fa raha efa miteny amintsika ve ny tompo raha lasianabavy tahaka nyty tenin'ny ray tamin'i Jesosy ty. Mais si le Père nous parle comme le Père a parlé à Jésus, Ozy izy hoe zany didy zany dia azoko avy amin'ny raiko. il a dit, tel est l'ordre que j'ai reçu de mon Père. Ny tompo efa miteny amintsika hoe afoy izy zao. Le Seigneur nous dit de relâcher telle chose, Ny tompo d'abandonner. miteny ahitsano amin'izay ny avinavina. Le Seigneur nous demande de relâcher notre orgueil.
Ny tompo no mangataka antsika an'izany. C'est le Seigneur qui nous demande cela. Aiza ho aiza ny fankatoavantsika. Mais où est notre obéissance? Moa ve tonga amin'ny fankatoavana ny ray isika tahaka an'i Jesosy? Est-ce que nous parvenons à l'obéissance du Père comme Jésus? Amen. Amen. Mazava ho azy lalasianabavy a. Bien Fa évidemment, hiteraka fahafatesana ao anatsika izany. bien évidemment, frères et sœurs, cela va engendrer une mort en nous. Fahafatesana ny momba ny tenantsika rehetra. Une mort à notre vie, Ny amin'ny notre être sitrapontsika. entier, une mort de notre volonté. Fa takalon'izay kosa dia mandray ny fiainan'i Kristy izy. Mais en échange, nous aurons la vie de Christ en nous. Fiangonana voalohany dia natakatra an'izany ihany koa. L'Église primitive a compris cela. Asan'ny apôstôly a. Nous allons lire dans Actes des Apôtres, chapitre 5, Andininy faraika amby efapolo. au verset 41. Ninjehana izy ireo a, nentina teo anatrehan'ny lehibe amin'ny jiosy izy ireo a, ny Sinédiona. Alors, ils ont été persécutés, ils étaient face au Sanhédrin, Nokapohana ils ont été flagellés, fa zao tsy nampiovan'izy ireo zany. mais cela ne leur a pas fait changer. Ary entina hisariana ny saintsika hoe nresakitsika teo amin'ny Paoly a, nresakitsika an' Jesosy a. Et nous avons parlé de Paul tout à l'heure et nous avons parlé de Jésus. Etsika hiresaka ny amin'ny fiangonana voalohany a, Mais ici, nous allons parler de l'Église primitive, ireo apôstôly a, les apôtres. hitatsika ihany ihany koa zany a fo mitovy amin'izany ihany a. Andininy faraika amby efapolo. Et nous verrons le même cœur au verset 41. Ary ireo dia niala teo anatrehan'ny Sinédiona sady faly. Amen na. Sady faly a, satria natao miendrika hitondrana fahafambaraka ho voninahitry izany anarana izany. Les apôtres se retirèrent de devant le Sanhédrin, joyeux d'avoir été jugés dignes de subir des outrages pour le nom de Jésus. Mba fantatrareo ny eo ambony eo amin'ny andininy fahefapolo. Et est-ce que vous savez, au verset 40, Dia nanaiky azy izy ary rehefa niantso ny apôstôly izy a, dia nikapoka azy sady nandrara azy tsy teny amin'ny anaran'i Jesosy intsony. il est écrit qu'ils se rangèrent à son avis et ayant appelé les apôtres, ils les firent battre de verges. Ils leur défendirent de parler au nom de Jésus Dia nalefa ny nandeha avy eo. et ils les relâchèrent. Fa nivalina izy ireo a, ary ireo niala teo anatrehan'ireo Sinédiona ireo a, ny apôstôly a, dia nanina ozy izy sady faly. Amen. Mais la réponse à cela, c'est que les apôtres se retirèrent de devant le Sanhédrin, joyeux. Amen. Zany ny fotakin'ny tompo amintsika ry rahalahy sy anabavy. Et c'est l'état de cœur que le Seigneur nous demande, frères et sœurs. Zany ny fotakin'ny tompo amintsika. C'est ce que le Seigneur nous demande Amen. Anahafantsika ny Kristy. pour que nous puissions être comme le Christ, ressembler au Christ. Fa maro ny zavatra izay indraindray mbola ifikirantsika loatra. Mais il y a des choses que nous ne voulons pas relâcher. Jerentsika rehetrarehetra aho amin'ny jeriny tenako ihany koa anatin'izany a. Alors, je regarde à tout le monde et je m'examine aussi. Raha mampahita an'izany zavatra rehetrarehetra zany ny tenin'Andriamanitra, Et si la parole de Dieu me montre tout cela, hitako ao anatin'ny tenin'Andriamanitra zany saina izany a, je vois cette pensée dans la parole de Dieu. mialohan'ny fiavian'ny tompo ry rahalahy sy anabavy. Avant l'avènement du Seigneur, frères et sœurs, Aiza ho aiza eo anatrehan'izany. où sommes-nous face à cela? Moa ve raha ho avy ny tompo, Si le Seigneur revient, ilay avinavina tsy vitantsika nanala azy tamin'ny ataoko hoe 20 taona lasa ohatra, et cet orgueil que nous n'avons pas, où nous n'arrivons pas à relâcher il y a 8 ans passés, dia mbola ho hitantsika ihany ve zany, ho hitan'ny tompo ihany ve zany amin'ny andro fiaviany. et est-ce que le Seigneur va encore voir cela au jour de son avènement? Azay mahatonga ny tompo mampatsiaro antsika amin'ny alalan'izany teny zany. Et c'est pour cela que le Seigneur nous rappelle à travers cette parole. Fa Paoly tena ninona ny sarangotra tamin'ny tena nafony avokoa. Parce que peu importe ce qui s'est passé dans la vie de Paul, il a tout relâché. Moa ve efa zatran'izany ny fotsika. Est-ce que notre cœur est habitué à cela? Misy fotoana rahalahy Jocelyn tanatin'ny séminaire, nanao séminaire izy tany Maurice a. Il y a eu un moment, alors pendant le séminaire de Jocelyn à Maurice, Dia niteny izy hoe
ny fanarahana ny sitrapon'Andriamanitra dia tokony tsisy hoe tsia. Alors, il a dit que le fait d'obéir à la volonté de Dieu ne devrait pas y avoir un non. Fa tokony hoeny avokoa ny sitrapon'Andriamanitra. Amen. Face à la volonté de Dieu, tout est oui. Ankehitriny ny olona tena miazona samy manana fialan-tsiny tena tsara raha lasy anabavy tena aradrariny. Aujourd'hui, chacun a des excuses valables, des bonnes excuses. Merci. Dia zavatra nanaitra ny zavatra ny teneniny dia zao hoe Et ce qui m'a interpellé dans ce qu'il a dit, ozy izy hoe tsy fantatro ozy izy hoe manahoana ny fepetra ty aminareo. je Tao Maurice zany. ne connais pas les conditions chez les Mauriciens, à Maurice. Fa sarotra mitady olona na dia olona hoe isengagé amafatrano ary ankehitriny. Mais c'est difficile, ne serait-ce que de trouver une personne qui s'engage pour nettoyer l'église. Satria maninona raha lasy anabavy satria zay miasa, zay mitaiza kely, zay samy manana ny antony daholo isika rehetrarehetra. Parce que nous avons des excuses. Non, nous travaillons, nous avons nos enfants, etc., etc. Dia raha ny asa famafana trano aza tsy vitantsika raha lasy anabavy ny manetry tena. Et même si nous n'arrivons pas à nous humilier pour nettoyer l'église, Sarotra amintsika miafoy an'izao tontolo izao. ce sera difficile pour nous de relâcher ce monde, d'abandonner le monde, de relâcher. Sarotra amintsika ny anitsana ny avinavitsika manokana. Ce sera difficile pour nous de nous dépouiller de notre orgueil. Fa raha lasy anabavy amin'izao vaninandro farany izao. Mes frères et sœurs, en ces derniers temps, Tokony tonga amin'ny fankatoavana tanteraka an'Andriamanitra isika. nous devons parvenir à une totale obéissance à Dieu. Daontsika maky andininy farany eo amin'ny Galatiana toko fahaenina. Allons lire un dernier passage dans Galates chapitre 6 Dia ny andininy faraky ambin'ny folo. au verset 11. Indro ny avavetin'ny soratra izay soratany tanako ho aminareo. Na iza te ho tsara amin'ny nofo dia ireo no manery anareo forana, nefa noho izao ihany fandrao enjehana noho ny azo fijalian'i Kristy izy. Azonareo tsara zay a. Fa na dia ny tena ny voafora aza dia tsy mitandrina ny lalàna kanefa tia noforana koa ianareo mba ireharehany amin'ny nofinareo. Fa sanatria raha mba misy ataoko rehare afa-tsy ny azo fijalian'ny Jesosy Kristy tompontsika. Voyez avec quelle grande lettre je vous ai écrit de ma propre main. Tous ceux qui veulent se rendre agréables selon la chair vous contraignent à vous faire circoncire, uniquement afin de n'être pas persécutés pour la croix de Christ. Car les circoncis eux-mêmes n'observent point la loi, mais ils veulent que vous soyez circoncis pour se glorifier dans votre chair. Pour ce qui me concerne, loin de moi la pensée de me glorifier d'autre chose que la croix de notre Seigneur Jésus-Christ, par qui le monde est crucifié pour moi, comme je le suis pour le monde. Izay na voaomba zao tontolo zao tamin'ny hazo fijaliana raha ny amiko ary zao kosa raha ny amin'izao tontolo zao. Par qui le monde est crucifié pour moi, comme je le suis pour le monde. Amen. Ny hazo fijalian'i Kristy ozy izy Paoly apôstôly zay rery ihany tena zava-dehibe indrindra amiko sisa. Alors, ce qui est quelque chose pour lui, ce qui est important pour lui, c'est la croix de Jésus. Ny hazo fijaliana raha lasy anabavy tokony hitondra fampisarahana tanteraka amintsika amin'izao tontolo zao sy amintsika. La croix doit apporter une réelle séparation entre le monde et nous. Amen. Ninona fitokitsika amin'ny nofo rehetra. Peu importe notre Confiance dans la chair. Amen. Tokony efa vitantsika manitsana an'izany rehetrarehetra zany. Nous devons être capables d'abandonner tout cela. Amen. Fa be dehibe ne raha lasy anabavy ny olona ankehitriny mbola manana raha vao niara-nofo ny azy ny kitikitihana. Mais il y en a beaucoup en ces temps, frères et sœurs, lorsqu'on touche à leur chair. Na ny asany io na tsy fantatra na ny volany io na tsy fantatra. Que ce soit ses finances ou son travail.
Azay ny ambaran'ny Paoly apôstôly eto e. Et c'est ce que l'apôtre Paul nous dit ici. Zaho ozy izy raha ny amin'izao tontolo zao efa ataon'izao tontolo zao fiomehezana. Même pour ce monde, je suis... le monde se moque. Efa se moque tsisy de ninona moi. mahaliana an'izao tontolo zao intsony aty amiko. Alléluia. Amen. Il n'y a plus aucune trace du monde en moi. Move isika raha lasianabavy efa tonga amin'izany sehatra izany ankehitriny. Mes frères et sœurs, est-ce que nous sommes parvenus à ce stade? Sa mbola manana izay ifikirantsika amin'ny nofo isika. Ou bien nous nous attachons encore à certaines choses de la chair? Tsisy ninona intsony mahaliana an'izao tontolo zao raha ny amiko ary izao ihany koa efa maty ny amin'izao tontolo zao. Je suis mort pour le monde et le monde est mort pour moi. Amen. Amen. Zany rehetrarehetra zany raha lasianabavy Et tout cela, frères et sœurs, dia mahatonga fiaretana any anatintsika. cela amène engendre une souffrance en nous. Satria ny akamaroan'ny kristianina ankehitriny Parce que la majorité des chrétiens, en ces derniers temps, za mahita an'izao zavatra zao moi je vois cette situation. marina hoe misy ny famafim-piainana izay efa tsy azontsika lavina. C'est vrai que la vie est dure et cela n'est pas nouveau pour nous. Fa aza adinitsika fa ny fahavalo dia fetsy Mais n'oublions pas que l'ennemi est malin ary fantatry ny fahavalo tsara hoe inona ny mahasarika ny fotsika. et l'ennemi connaît qu'est-ce qui attire notre cœur. Ary raha vao tsy manana ny fon'ny apôstôly Paoly isika hoe maty ny amin'izao tontolo zao ary zao tontolo zao maty ny amintsika. Et si nous n'avons pas le même cœur que l'apôtre Paul, où nous sommes morts pour le monde et le monde est mort pour nous, Zany hoe tsisy reharehantsika intsony ankoatry ny azo fijalian'i Jesosy rerehany. et donc il n'y a plus aucun sujet de se glorifier à part la croix. Raha izany raha lasianabavy ny fotsika Mais si c'est notre cœur, hoe mbola voafandrika isika que nous sommes encore dans le piège. dia tandedombodoza ny fiainantsika. Alors notre vie est dans une position de danger. Satria be dia be ny olona mbola mitoky amin'ny nofo Parce qu'il y en a beaucoup qui font confiance à la chair, qui s'attachent à la chair. ary ny zavatra hitantaratra anankiray dia izao hoe ankoatran'ny fijaliana, Et l'une des choses qu'on peut fantrana, voir, tsy fisiana, à part la pauvreté, le manquement, dia misy ihany koa hoe tsy andanin'izay tsy ankilan'izay mais à côté de cela, en parallèle, à côté de cela, misy ihany koa ny fandriky ny harena maro samihafa. il y a aussi le piège de la richesse. Aza miteny amintsika hoe raha tena hitady volontsika amin'izao andro farany zao Et moi, je vous dis, si nous voulons gagner de l'argent, dia tena hita vola tokoa isika. alors nous allons vraiment gagner de l'argent. Fa nefa hita volontsika lavitra ny fanjakan'Andriamanitra, lavitra ny sitrapon'Andriamanitra. Et nous allons gagner de l'argent, mais loin du royaume de Dieu, loin de Dieu. Fa mila tonga anatin'ny fon'ny Paoly apôstôly isika. Mais nous devons parvenir au même état de cœur que l'apôtre Paul. Hoe tsy misy reharehako hafa intsony ankoatry ny azo fijalian'i Kristy. Il n'y a que la croix du Seigneur que je me glorifie. Amen. Amen. No ny azo fijalian'i Jesosy ozy izy dia naninona alan'izao tontolo zao tsy mananinina ty amiko intsony zao tontolo zao. Par la croix de Jésus, je suis détesté par le monde, où le monde est mort pour moi. Dia zaho ihany koa maty noho ny amin'izao tontolo zao. Maty amin'izao tontolo zao. Et moi aussi, je suis mort à ce monde. Amen. Raha lasianabavy ndao tsika hitsangana dia hivavaka. Allons nous lever, nous allons prier. Alléluia.